Toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alatsinainy 16 febroary amin'ny enina ora maraina hatramin'ny talata 17 febroary amin'ny enina ora maraina. Ho mafy ny fitsoky ny rivotra any amorontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy noho ny fanatonan'ilay rivodoza Gezani tombanana hahatratra 55 hatramin'ny 65 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Manomboka rahampitso alatsinainy 16 febroary vao maraina ny eo anelanelan'i Toliara hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Fampitandremana noho ny haavon'ny alon-drano. Aherina hahery be ny ranomasina eny amorontsiraka atsimo andrefana noho ny alon-drano aterak'ilay rivodoza Gezani. Tombanana hahatratra ho efatra hatramin'ny enina metatra ny haavon'ny onja ho an'ny morontsirak'i atsimo andrefana, hanodidina ny telo hatramin'ny telo faingo dimy metatra kosa any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimon'ny Nosy. Anio 15 febroary tolakandro, ny morontsirak'i Atsimo Andrefana hitatra miandalana any amin'ny morontsirak'i Menabe, Melaky, Androy ary Anosy izany ny alina. Filazana miloko mena any Maintirano hatrany Taolagnaro. Entanina ny mpampiasa ny ranomasina eo anelanely Maintirano sy Taolagnaro araka izany mba hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotr'ireo tompon'andraikitra eny ifotony ary mba ho mailo ihany koa amin'ny loza mety aterak'izay avon'ny alon-drano sy ny hamafin'ny fitsokan'ny rivotra izay. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Andrahona Mahalana. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho folo kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Manoratra ny Taolanaro, anorana amin'ny tapany atsimo. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Vangaindrano. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Anorana miatoato, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolanaro. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Akaboa, Anorambaratra, ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, hahatratra 65 kilometatra isan'ora izany indraindray. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, telo hatramin'ny efatra metatra ary hahatratra dimy hatramin'ny enina metatra indraindray noho ny alon-drano aterak'ilay rivodoza Gezani. Tanjona ankapohatra eny amin'ny tanjona vilan'andro. Anorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Hahery kosa manomboka ny atoandro, haavon'ny onja, roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, anorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hanorina tandrifin-drahona amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa manomboka ny alina ka ho folo kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra.